Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana. Amin'ny fo ravoravo sady falifaly indray no hihaonako amintsika mpanaraka ny fandaharana eto amin'ny télé moa voalohany indrindra eto amin'ny radio ihany koa. Tsy reraka izay ny mitaona ho anao, mitaona anao a ho ao amin'i Jesosy ary ho ao amin'Andriamanitra. Satria resy lahatra tanteraka izay ry havana fa tsy any amin'ny labiera no misy fiainana. Ny ao amin'ny labiera dia fireharehana, mihoerahoera, mizesta, mifanindry. Rehefa miaraka amin'ny labiera ianao, ny labiera tsy miaraka amin'ny fanetren-tena izany. Labiera tsy maintsy miaraka amin'ny teny ratsy. Labiera tsy maintsy miaraka amin'ny fanindriana olona. Izany ny labiera. Rehefa miaraka amin'ny toaka ianao, dia tsy maintsy gidragidra. Daka sy totondry. Rehefa miaraka amin'ny toaka ianao dia ianao ilay olona mafy be indrindra eto ambonin'ny tany. Ary tsy misy olona miaraka amin'ny toaka izany ka tsy mikorotana ny fiarahamonina. Rehefa te hamoaka ny heviny ny ao am-pony ny lehilahy iray ka kanosa ka tsy samy miresaka amin'ny vadiny amin'ny teny mahitsy sy tsotra dia misotro toaka izy aloha mba hahafahany mamoaka ny ao am-pony amin'izay mafimafy tsara ny gidragidra sy ny opa sy ny sisa. Tsy any amin'ny toaka ny fiainana, tsy any amin'ny rongony. Rehefa misy ny rongony dia tsy maintsy misy ny korotana. Rehefa misy ny rongony dia tsy maintsy misy ny fahantrana. Ary hitantsika isan'andro izany. Korotana ianao amin'ny zanakao lahy izay mifoka rongony. Rehefa tsy omenao vola izy dia tapitra amidiny hatramin'ny kaopy ao an-trano, hatramin'ny vilia, hatramin'izay akanjo kely ananana sy voatahiry, amidiny satria zay mihitsy le izy e, ny rongony de mampandry. Tsy fiainana izany eo. Ny fampirafesana de fahafinaretana. Ny fijangajangana misy fahafinaretana fa tsisy fahasambarana. Tsy misy tokantrano milamina izany rehefa misy fampirafesana. Tsy misy tokantrano milamina izany rehefa misy fijangajangana. Fisaraham-panambadiana ary miafara hatramin'ny fahapotehan'ny ankizy, miafara hatramin'ny fahapotehan'ny zanaka. Korotana ny zanaka, potika ny zanaka, potika ny taranaka. Inona le antony? Le antony tsotra. Tsy misy fiainana raha tsy ao amin'i Jesosy. Ary izany no mahatonga anay tsy reraka mihitsy eto isan'andro isan'andro mitory teny. Hitaona anao ao amin'i Jesosy. Hitaona anao amin'Andriamanitra. Hitaona anao mba hahatonga anao hanompo ny Tompo ka hahatonga anao hivavaka. Izany ny ato am-ponay ary tsy reraka. Fitaomana ny ataonay eto ary tsy mitaona anao hoe ho potika fa mitaona anao hisy fahasambarana, mitaona anao hisy fiadanana, mitaona anao hisy filaminan-tsaina, mitaona anao mba ho sitrana, ho afaka tanteraka amin'ny aretina satria tsapanay loatra manko ry havana fa misy aretina tsy ho sitrana mihitsy an raha tsy ao amin'Andriamanitra. Misy aretina tena tsy ho afaka mihitsy a raha tsy ao amin'Andriamanitra. Androany aho dia hiresaka momba ny atao hoe fahalemen'ny fahalemena zany, fahalemena ara-batana. Ny fahalemena dia mizara anankiroa. Tsindriko tsara. Ny fahalemena dia mizara anankiroa. Ao le fahalemena le hoe malemy mihitsy le hozatra. De malemy le taolana. De henonao zany io olona io fa mikiraviravy io tongony io. Maty le hozatra de malemy. Maty le hozatra de tena hitanao hoe mihamahia andro aman'alina de tena mahia andro aman'alina. Tsy hiresaka an'iny aloha androany. Iny le hoe malemy be ny tongotry olona de mikiraviravy de malemy izy de tena hoe tsisy hozatra, tsisy taolana. Sy ny sisa sy ny sisa. Reny mety misy isan-karazany ny avian'izy ireny an. Mety hoe malemy le olona vokatry ny tsindrona, malemy le olona vokatry ny tsy haiko aretina, karazana aretina mifandimby tao amin'ny vatany, de lasa malemy izy satria nikikisan'ny aretina. De rehefa jerenao ny ranjony, jerenao ny fihany de mahia kely, de sady le hitanao le mikiraviravy kely le tena hitanao hoe malemy reny. Reny fahalemena anankiray izay tsy resako androany. Fa misy karazana fahalemena le hoe mihinjitra be reny ny vatana, de mihinjitra be ny taolana, de mihinjitra be ny hozatra, de coincé daholo ny vatan'io ny olona io, coincé daholo ny vatan'io olona io. Tadidiko tany amin'ny ataoko hoe 25 taona lasa tany ho any an, tany amin'ny 1993 tany ho any, nanana cousine kely anankiray zay zay, cousine, cousine ko izy io, tena narary tratran'io zavatra io. Raraky ny fitantaran'ny mipetraka any Fianarantsoa, ambanivohitr'i Fianarantsoa any moa zany io cousine ko, cousine kely ko. Efa ela be zany tantara zany, tamin'ny 93, 92 tany an. Ça fait efa 30 taona lasa zany, efa 30 taona lasa tany ho any. De ohatran'ny hoe nahita biby io i cousine kely tamin'izany izy mbola kely, bilitika kely asa na 8 taona na ohatr'izany. De nahita biby angamba izy io, ohatran'ny hoe biby lava sa biby inona tsy haiko. De novonoiny io biby io. Vonoiny de tsy namelany raha tsy matiny le biby. De rehefa matiny le biby, eh, tamin'izany izy mety teo amin'ny 10 taona tany ho any angamba mahery kely. Matiny le biby de nanomboka ny harivany iny amin'izay izy nikikiky. Nikikiky tao an-trano de misy zavatra mampatahotra azy, de misy zavatra nanarona azy. De ny fianakaviana moa any ambanivohitra tsy mahalala n'ininona fa tonga de nentina any amina gasy, any amina mpilalao ody gasy, any amin'ny Dada Rabe satria olona any ambanivohitra tonga de hoe mijery zany de ohatran'ny hoe mosavin'olona e, tonga de hoe zavatra asana devoly e, de tamin'izany mbola tsisy vahon'ny oroko, mbola tsisy n'ininona. De nentina tany amin'ireny mpilalao ody ireny le zaza de tsy afaka fa nanomboka andro vitsivitsy tao aorianan'iny nihanalemy, de nihanalemy, de ny lasa nanomboka tsy afaka nandeha ny tongony, afaka herinandro vitsivitsy a, de nanomboka coincé ny vatany, de coincé ny tongony, de tena coincé tanteraka io vatany iray manontolo io, coincé tanteraka. De nitsaboana dokotera indray de tsy sitrana, tsy sitrana mihitsy. De ny tena moa zany tamin'izany efa mba mivavabavaka ihany an, efa mba nanolo-tena ho an'ny Tompo ihany, de nametrahan-tanana satria nentina ampiakarina taty Antananarivo mihitsy le zaza tamin'io, de nametrahan-tanana nivavahana tsy sitrana. Nentina mihitsy ary izy io za io cousine keliko io tamin'ny andron'ny Renard Banquet tery Andranomena tery Akorondrano. Tamin'izany teny Akorondrano teny Renard Banquet le nanao an'le fotoana lehibe croisade. De nivavahana nentina teny fa tsy sitrana, tsy sitrana. Nanantena ho tsy sitrana. Maty ihany io cousine kely koa taty aoriana. Tena lalaoviny le aretina mihitsy an. Niforitra daholo ity lamosiny ity. Ato amin'ny lamosiny ato amin'ny Moja, ato amin'ny valahany tato azafady miteny an'izay aho, valahany an, ny, ny le tongony pihany iny ny coincé tena mivilana tanteraka, ny lohaliny mivilana, ny tato amin'le valahany tato mitambatra tao daholo ny hozatra rehetrarehetra, de izy lasa nivokoka kely, maty ny hafarany, maty. Taty aoriana vao tonga saina rehefa nisy an'ity trano fivavahana vao ny oloko ity. Tena tonga saina taty aoriana hoe tena raha ny délivrena, satria tamin'izany tsy de tena ny fametrahan-tanana no natao taminy fa tsy délivrance. Fametrahan-tanana foana zany satria izay ny fantatry ny tena moa zany hoe ametra-tanana ny marary de ho sitrana ireny de fametrahan-tanana tsotra. Fa taty aoriana vao tena tonga saina hoe tsy fametrahan-tanana tsotra ny tokony ilana an'io le cousine-na io an. Fa tena délivrance fandroahana demony mihitsy. Fandroahana ny herin'ny maizina sy ny famosaviana mihitsy ny tokony natao taminy. Fa tsy fametrahan-tanana tsotra fa tena hoe délivrance mihitsy ny tokony ho natao taminy. Hitako manko izy io zany tamin'ny nanomboka amizay zany tany tany Toamasina indray moa zany ny verenako kely ihany tantara satria tany tsika nanomboka ny asan'ny Tompo tany amin'ny 2003 2004 tany ho any. Nahita lehilahy anankiray zay aho. Io lehilahy io indray zany a nitovitovy an'le cousine-ko zay fa ny an'le cousine-ko indray biby no novonoina. Fa ny an'ity rahalahy tany Toamasina ity a eo amin'ny ditongotra roa andro miala ao Toamasina eo misy azy. De nilanjaina mihitsy moa izy tonga tao Toamasina. Hazo, hazo no nokapainy. De efa niteny, izy moa zany dekona tao amina fiangonana anankiray le rahalahy tena. De efa nitenenin'ny olona tao an-tanàna hono izy hoe aza manandran-doza e, aza mikapakapa an'io hazo io fa io hazo io anie misy mananjina anie io hazo io e, le mananjina zay moa tsy azoko, tsy azoko ny tena dikany hoe misy hery hafahafa ve sa hoe misy devoly sa inona. Fa aza mba mikapakapa an'io hazo io fa io hazo io tsy azo kapaina io. Io hazo io fady ny mikapa an'io. Io hazo io zao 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 ohatrany hoe misy fotoana angaha le hazo io mamoaka rà. Mamoaka rà. De le rahalahy moa zany amin'ny maha dekona hoe kristianina, za rangaha tsy te hahalala an'izany e. Mahery ny Jesoa anay. Zay manana an'i Jesoa, kapaiko, kapainy le hazo. Nanomboka taorianan'iny tonga de nalemy. Iny le tanany nikapa an'le hazo iny no nalemy voalohany. Iny no nalemy voalohany de nalemy koa ny tanany faharoa. De nalemy ny vatany, de nalemy ny tongony. De le malemy resahako eto an, le malemy le mbola minjitra be reny zany le le tanana rehetrarehetra io zany tonga de le minjitra le mikarainkona ohatr'izao le rahalahy. De ty tongony ty, io fiaina io miaraka amin'ny lohaliny miakatra midona aty amin'ny tratrany. Midona aty amin'ny tratrany aty zany de coincé tanteraka. Coincé tanteraka sady reny le ohatrany hoe miforitra zany e, miforitra. Fa mataonany maro io rahalahy io nampijalian'ny devoly. Tsy afaka mihinan-kanina fa fahanana vao afaka mihinana, mila olona mamahana. Tsy afaka misasa fa ampandroana, misy olona mampandro vao afaka mandro. Inona moa ny tanana tsy mihetsika, ny tongotra tsy mihetsika. Raha matory izy zany amin'ny alina ka raha mitodika aty, aty amin'ny gauche, de tsy maintsy mila olona vao afaka mitodika aty amin'ny droite. Le, le anona rahateo miforitra le ino izy ity, le, le tongotra miforitra. De tsy, tsy possible mihitsy zany. Reo tanany reo miforitra. Tena fijaliana. De nentina io moa zany ny olona ho any ambanivohitra zany tonga de hoe entina mpitaiza foana de manala faditra de manala an'le hoe ohatrany hoe nanaonao foana de nanao sorona zany mba hoe ahasitrana azy fa tsy nety afaka. De nentina tao Toamasina tao amin'ny hopitaly be tsindrinina tsondronina zany tsindrona volamena de tsindronina zao karazana tsindrona nakana mpanotra satria hoe mila mpanotra am'le coincé le tanana de orona de ohatr'izany. Ah, tsy afaka, tsy afaka io rahalahy io. De naheno an'izay le fandaharana izy, fandaharana vaon'ny oloko ohatran'izao zany hoe ndao rangahy ozy izy fa ohatran'ny mba misy fandaharana ka le radio nanaovako fandaharana heno hatrany ambanivohitra lavitra any. De tongotra roa andro miala ao Tamatave le rahalahy. De io radio io anisan'ny matanjaka. De naheno an'iny fandaharana iny le fianakaviana de nilanjaina, nilanjaina lehilahy maromaro avy any izy, nilanjaina, nivavarina tao Toamasina. De vao nahita azy indray aho de nanana fanantenana be. Satria zany voaporofo mihitsy fa tonga de asana devoly ny mahazo an'le rahalahy. Voaporofo fa herin'ny maizina no mahatonga an'le tongony coincé, le tanany coincé, herin'ny demonia. De ny nahatonga nananana fanantenana ho sitrana izy. Vao nivavahana indray andro monja, vavahana indray andro, de nanomboka efa niaka-, ni-écarté le, ni-écarté, zany hoe nisitaka le, le tongotra. Le, le tongotra coincé eto amin'ny, ino izy ty? Teto amin'ny tratrany, le nidona amin'ny tratrany iny, nanomboka efa nanomboka nitsotra. Tohizana herinandro le délivrance. Satria nipetraka tao Tamatave mihitsy moa zareo zany, tao am-piangonana nisy trano kely fitobiana marary zay tao. De vao nidelivrena herinandro de nanomboka afaka mipetraka teo ambony seza. Tohizana hatrany amin'ny ray volana. Hitanao zany hoe nisaky ny delivrena izy de nanomboka nitsotra ny tanany, nanomboka nitsotra ny tongony, nitsotra ny ato amin'ny andilany. Volana vitsivitsy kely nivavahana ho azy, afaka nandeha soamatsara, velona soamatsara, sitrana soamatsara, natanjaka soamatsara, afaka le rahalahy. Ka misy karazana fahalemena ao anatin'ny vatan'ny olona ao. Izay tena avy amina demony mihitsy le fahalemena. Avy amina herin'ny maizina mihitsy. Tsy avy amina aretina. Hafa manko aho le niteneko teo hoe nikikisan'ny aretim-bavony izy de lasa nalemy. Na hoe nikikisan'ny aretina diabeta na ana de iny fa nalemy eo anareo de mikiraviravy kely le hozatra. Tsy iny le izy fa le hitanareo le mihinjitra be reny le tanana de mihinjitra be le tongotra de mihinjitra be le hozatra retraretra de le mi-coincer reny le hozatra. Reny zany tompoko tena purement asana devoly. Herin'ny maizina ny ao ambadika ireny. Ary ireny tsy afaka hoe orina ny tanana de akana mpanotra mahay de manao kiné. Non! Satria mihazona an'le hozatra, mihazona an'le taolana de devoly no mihazona an'le taolana sy hozatra. De mahatonga ny olona io tsy afaka. Dia na inona na inona tsindry nataonao eo aminy eo, na inona na inona fitsaboana atao aminy eo dia tsy possible ho afaka io satria herin'ny maizina, herin'ny demonia mihazona an'le hozatra sy le taolana. Zay no mahatonga antsika hoe ilaina ny vavaka. Misy misy ina izy ity aretina sitran'ny vavaka fametrahan-tanana. Satria ao anaty baiboly zany hoe zao famantarana zao naraka izay mino hametra tanana amin'ny marary izy de ho sitrana indray de misy possible ny hoe be da be pasteur hametra tanana amin'ny marary de sitrana fa misy aretina tsy mety ny fametrahan-tanana tsy afaky ny fametrahan-tanana fa mila délivrance mila délivrance mila vavaka tena hoe fandroahana demony mihitsy Expérience kely mba hitako zay de zaraiko amintsika fa ny nafaty an'le cousine-ko kely zay an, le izy tena tsapa mihitsy fa sana devoly satria namono an'le biby izy de tena hitanao hoe tsy k'inona moko ny tenany hoe tamin'izany mbola tsy nahay an'le hoe délivrance e. Efa mpivavaka zay tamin'izany, efa mpino zay an, nahafaty an'le cousine keliko zay fa tsy tsy sitrana satria vavaka fametrahan-tanana no natao. Vavaka tsy hoe tsy manasitrana le vavaka fametrahan-tanana fa le izy tena miankina amin'le hoe tanjak'le fanahy mamatotra an'le olona de izay ny ilana an'le hoe délivrance. Tadidiko ny nahazo an'ny rahalahy anankiray kely zay, tsy tsy azafady tsy rahalahy kely akory izy ty fa ray aman-dreny be, mipetraka amin'iny faritra Ambatondrazaka iny izy. de mitovy zavatra ohatr'izay mihitsy euh, zay ny lazaiko hoe raha vao mitranga ohatran'ireny le hoe coincé le taolana de arina de tonga de fantaro fa devoly zay ity ray aman-dreny be ty indray a ny zavatra hita taminy aloha zany nahitako azy voalohany a de reto le articulation rehetra zany hoe mivanin-taolana ny articulation rehetra mivoto daholo Vonto daholo zany ireo articulation ireo mivonto de tsy vitan'ny hoe mivonto fa mivilana misy manko hoe ohatran'ny hoe mivonto fotsiny de eo fa mivilana tanteraka tena hoe mivilana tanteraka le izy de ze articulation rehetrarehetra ny vanin-taolana rehetra de mivonto daholo hatraty amin'ny loha ah, ino izy ty kio ze articulation rehetra hatraty hatraty hatrao amin'ny andilana ny ny ino izy ty ny lohalika ny any amin'ny akibe akibe tongotra ny kitro kely mivilana daholo mivonto de mivilana daholo zay io ray aman-dreny io de ny zavatra natao moa zany sy zareo avy any Ambatondrazaka de ohatran'le teniko teo ihany e Tena hoe fantatra hoe ry zareo kristianina fa rehefa tojo zavatra ohatran'io ianao nentina nivavahana le izy tsy sitrana nametra-tatrana tsy sitrana de normal be ny olona tsy maintsy makany amin'ny mpanao ody gasy tsy maintsy makany amin'ny dada rabe de tsy de rehefa afa-nenina any amin'ny dada rabe indray ny olona de na tiana na tsy tiana tsy maintsy mandeha hopitaly tsy maintsy mandeha dokotera eritrereto hoe tomobile anankiroa no namidiny mazda anankiroa no namidiny tsaboina azy Namidy ny tanimbary. Satria izay izay mihitsy moa ny tenin-dry zareo. Ny harena pasitera natao aron'ny aina hozy izy. Ka tsy tsisy vola intsony teo am-pelatanana, lany vola. Dia tsy maintsy namidy ny tomobile tamin'izany mbola andron'ny Mazda. Dia namidy ny Mazda anankiroa, namidy ny tanimbary tany ambanivohitra tany tany Ambatondrazaka, namidy ny lany lany. Niaka-nidina taty Antananarivo tsy sitrana. Nivonto ireo tena mijaly ary efa hoe eo am-bavahoanan'ny fahafatesana hoe ho faty dada. Ho faty dada fa tsisy hevitra tsony tsy hita izay azo hitsaboana azy. Dia nisy zanany lahy teto Antananarivo. Naheno fandaharana ohatr'izao, naheno fandaharana ohatr'izao le zanany lahy. Dia izao ny tenin'le zanany lahy niantso azy, dada, misy fiangonana zay aty Antananarivo aty, vao ny oloko. Sao dia mba hiala nenina farany. Satria mahita an'ilay fijoroana vavolombelona be da be eo le le zanany koa zany mahita an'ilay fandaharana amin'ny télé amin'ny radio. Mba ampiakaro aty re. Efa leo ny fianakaviana e. Nga moa tsy efa nentina tamin'ny karazam-pivavaka, nentina karazam-piangonana. F'efa hafa-nenina tsika fa tsy hita intsony fa zay ny fitondran'Andriamanitra e. Karazam-piangonana, pasitera iza no tsy efa nametra-tanana an'io mpiandry. De le zanany no niteny, dada, le niantso ny ray aman-dreniny, aleo re hiala nenina aty e, etoako ny frais hiantoka tomobile raha ohatra ka na fa tongava aty e, tena atao izay azo atao ihany fa aleo na fa hitako ihany hoe aleo fa misy vavaka délivrance aty isan'andro. Nahafinaritra kosa aloha ny hetahetam-pon'ilay fianakaviana. Mirodorodo izy mianakavy avy any misy amam-polony. Entina amin'ny éponge be le rangahy avy any. Entina amin'ny éponge dia ampatoriana eo a eo an'inona izy ity, eo akaikin'ny pilipitra eo ampatoriana eo amin'ny devant eo. Coincé tanteraka io vatana io. Reo ilay fianakaviana fa mitolona. Ary mahafinaritra ny mahita an'izany hoe fianakaviana miray saina sy miray fo. Isan'andro dia bataina amin'ny tomobile. Isaka isan'andro mihitsy, tsy hoe sabotsy ihany na alahady a. Fa isan'andro zareo ataony anton-draharaha mihitsy mitondra. Fa dia mahavariana tompoko. Mahavariana. Le izy tsy hoe sitrana eo eo le rangahy. Fa isaky ny vavahana délivrena. Ary zay kosa aloha manome fanantenana anay pasteur. A. Ny mahita hoe isaky ny vavahana izy de misy zavatra miova isan'andro. Tamin'ny vao voalohany izy vao nentina voalohany teo de midaboka eo ambony fandriana. Herinandro teo izy midaboka eo ambony fandriana. Afaka herinandro izy mipetraka eo ambony seza. Le le izy zany efa manomboka hitanao zany le fivoarana. Satria izy tsy possible mipetraka ambony seza hatramin'izay. Io fa manomboka afaka mipetraka ambony seza adiny iray, adiny roa. Dia ampatoriana kely ambony fandriana indray dia mipetraka ambony seza. Afaka herinandro indray io le tongotra fa manomboka mitsotra, mipetraka ery ambany. Afaka herinandro iny dia manomboka miha-misakafo afaka mihinana amin'ny tanana le le rangahy. Nefa tsy afaka mihinana amin'ny tanana. Afaka mba mihinana amin'ny tana. De herinandro iny manomboka ao ao am-pandriana izy zany efa manomboka afaka mivadika atsy de mivadika atsy rehefa te hatory. Nanomboka niova niova. Nody izy ny ray andro tany an-tanindrazana. Nitondra moto. Taitra ny olona nahita azy izy nitondra moto. Ianao nga ty, nga ianao tsy efa maty. Lazain'ny olona ianao fa efa maty. Niresaka nandeha be taty an-tanàna efa maty. Satria ry zareo valy votaka any Ambatondrazaka fa ah, avy any Andramasina, avy any Andramasina, faritra Andramasina. Dia taitra ny olona satria ny fiheveran'ny olona zany efa maty any Ambatondrazaka, efa tsy any intsony. Izy nandeha nody tany namangy ny fianakaviany tany Andramasina, nitondra moto izy, nitondra moto velona soamatsara, sitrana soamatsara, nalaza tany an-tanàna dia ve maty. Sy tsy tsisy hevitra intsony. Tsy zany anefa ny programan'ny Tompo. Velona le rahalahy, nitsotra ny tongony, velona, sitrana soamatsara, moto no nentiny. Reny le moto cross reny. Afaka soamatsara. Ka ilaina le vavaka délivrance. Manafaka Andriamanitra ao anatin'ny vavaka zay atao. Zany ny antony ampitaina amintsika ny ny hoe Ity indray mandeha ity zany tsy hoe vavaka fametra-tanana na vavaka ho amin'ny marary fa tena vavaka matanjaka délivrance mihitsy no ataontsika manomboka amin'ny sabotsy ho avy izao, manomboka ny sabotsy ho avy izao mandritry nyity volana ity dia anatanteraka an'ity délivrance ity tsika fa manafaka Jesosy e, manafaka Jesosy, manao fahagagana Andriamanitra ary manasitrana ny Tompo. Tena manao zavatra Andriamanitra. Ny nahitako an'ity rahalahy avy aty Ambatondrazaka ity, tena hoy za hoe tena man, tena misy zao Andriamanitra ao ary velona. Mahery ny anaran'ity Jesosy ity. Andao, mialohan'ny hanohizako ny fandaharana, andao hanaraka an'ireto fijoroana vavolombelona ireto tsika, dia avy eo hitsofoka avy hatrany amin'ny famaraparana. Kibo koa ohatran'ny hoe bevohoka aho zany dia misy fotoana izy io mihena tena tsy hita fa misy fotoana tena mivoto be dia ny olona mahita zany ohatran'ny hoe bevohoka foana aho. Dia na fianakaviana aza miteny hoe. Ohatran'ny hoe bevoka efa-bolana sa efa ngezangeza mihitsy? Efa eny fito volana any mihitsy satria ilay mamako izany niteny hoe fa nga ianao nanala zaza hozy izy? Dia fa ahoana hoa mbola any izay sariko izay fa za ara gaga. Rehefa tonga teto aho an dia faminaniana moa nenaha. Faminaniana nomen'i Pasitera Heritiana hoe misy vehivavy izay ao an, mankanesa ianao ety. Dia tonga teo aho, ianao hozy izy ilay avy eny Andoharanofotsy dia eny hoa. Ianao hozy izy a, misy zavatra marary ao anatin'ny kibonao ao. Fa raha vonona hihazakazaka ianao hozy izy hanao asan'ny Tompo a, dia eny am-pandehanana eny ianao hozy izy a, tsy ho henonao intsony io. Calcul izany izy io a, sady kyste, dia misy fotoana rehefa manao echo dia fibrome, ataon'ny dokotera hoe ohatran'ny mivadibadika eo izany ilay izy e. Dia rehefa tena nandray an'izay faminaniana izay aho dia hoy aho hoe, ah, tena hihazakazaka izany Jesosy hoa. Rehefa hanao asan'ny Tompo ianao hozy izy a, dia ho hitanao fa eny an-dalana io dia tsy hitanao io aretina io. Fa manaikitra anie izany, tena manaikitra e. En plus n'izay ny fotoanako izany rehefa mandeha, miala tsiny a, dia tena hoe tsy stable mihitsy fa ohatran'ny hoe misy fotoana izay tiany handehanana dia mijaly mihitsy ianao amin'ilay. Vokatr'io aretina io izany? Vokatr'ilay aretina. Dia mandeha be io fotoana io dia tsy voa-regler mihitsy fa dia mahika eny ianao, tena mijaly. Fa rehefa tena rehefa tena vangian'ny Tompo ny mpanompony hoe mila mihazakazaka ianao mandroso amin'ny asan'ny Tompo an, dia nahagaga anah fa tena zavatra mahafinaritra, tena tsy hitako intsony ilay aretina rehefa tena nihazakazaka. Nametran-tanana ve ianao sa natao délivrance sa nitsofina rano? Tsy nametrahan-tanana, tsy natao délivrance fa faminaniana ohatran'ilay antsoantso ataon'ny mpanompon'Andriamanitra hoe mandehana mihazakazaka manao fa asan'ny Tompo ianao. Ka ao anatin'ity fanosorana ity ranadahy malala, rahavavy malala, araraoty ny asan'Andriamanitra fa N'inona aretina tsy afaka ao anatin'ny délivrance na fametrahan-tanana na alim-bavaka na tendrombohitra, fihazakazahanao dia mahatonga ny aretinao manjavona. Za zany tamzany narary be ahako de nivoto be ny kiboko de za aloha efa nandeha am mpanompo sampy de nandeha raha nandeha tam dokotera raha ny tsindrona natao taminah a efa 30 de tsy sitrana aho satria safotsafotro reny foana anatin'ny anatin'ny herinandro a intelo ahako misitra no safotra foana de narary be aho tamzay fotoana zay de nitady Fa maninona ny safotra intelo? Sa hoe mihetsika fotsiny ilay aretina? Mihetsika ilay aretina dia sempotra be dia ny kiboko ngeda be dia tamin'izay farany izay izany an, ny tension-ko efa quatre izany dia efa tsy nahatsiaro tena aloha aho roa andro dia ny zanako efatra dia nitomany be ireo zanako ireo izany dia nahita an'ity fiangonana ity tamin'ny télé aho dia notenenin'ny pasitera Heritiana ataovy amin'ny alkra aloha ny tany tananao an dia ataovy amin'ny marary be. Indray andro fotsiny aho no nankaty an, indray andro aho nandeha teto amin'ny Trois Frères dia tonga dia sitrana tamin'izany Pasitera Rajaonarisoa niteny teto hoe raha misy marary anao hozy izy an dia tonga dia maka tour dia tena mandray an'iny dia noraisiko iny, tena tonga dia noraisiko fa teny eo ihany kosa aloha dia tena sitrana dia mivalana roa andro aza ny vatana. Le aretinao zany an ngeza be ny kibo, ianao misy tension, dia ianao koa rehefa tena sempotra be dia torana, nisy fotoana ny roa andro mihitsy ianao tsy nahatsiaro tena. Anatin'ny indray herinandro, intelo ny torana. Ein, dia misy fotoana ny roa andro tsy nahatsiaro tena mihitsy fa tena niady mafy tamin'ilay aretina. Andro adiny roa aho tsy nahatsiaro tena izany efa ohatran'ny hoe efa maty satria tsy hita intsony ny tension-ko fa tsy hita intsony mihitsy. Dia velona ihany aho, ohatran'ny hoe tsy fanahy koa izany, ohatran'ny hoe niakatra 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 izany. Dia ny vatako mipetraka tety, dia niakatra niakatra tany. Ohatran'ny hoe mandana miverina fa tsy ohatran'ny mbola tsy andronao izao andro izao izy izy le any. Rehefa tena ho sitrana amin'izay ianao teo ny tantara ohatran'ny hoe nivalana andro andro sa naninona? Rehefa ohatra zany ny sitrana tamin'ny nahatsiaro tena aloha zany de nankaty an'i Trois Frères. De ilay nivavahana? Za tsy za tsy nivavahana, za tsy natao délivrance fa za tonga de noraisiko fotsiny hoe anah zany Jesosy fa raha mahasitrana ahy ato amin'ity fiangonana ity aho tsy hiala intsony ahako. Hanompo anao aho. Dia sitrana tato aho, dia roa andro aho nivalana tany mainty be ireny. Dia io kibo koa roa andro dia sitrana, dia ny olona teo an-tanàna ary gaga daholo hoe fa nankaiza ilay kibo be anao teo? Ianao tena niha-natanjaka, tena niha-nahafaka, tena sitrana ianao. Dia tena. Mivoaka zavatra maintimainty be e! Ohatran'ny hoe goudron, ohatran'ny hoe an? Maintimainty dia ohatran'ny mavomavo be ireny izany mivoaka tany anaty. Ndroa andro ianao nanao an'izay taorianan'ilay fahatongavanao teto? Ah, talohan'ny nahatongavako teto izany dia taorianan'iny ahako no nivalana an'izay. Dia sitrana aho tamin'iny an, dia za tsy nijanona nivavaka intsony. Nivavaka taty foana aho aloha. Salama tsara amin'izao tsisy niniana intsony an? Fa tsy niniana intsony fa tena sitrana mihitsy ahako, tena sitrana, tena sitrana. Gaga daholo ny iray tanàna fa ny fiainanao dia misy fahagagana. Ny anarako dia Amboreny. Voninahitra ho an'ny Tompo no ijoroako vavolombelona eto. Izaho izany fintiniko kely ihany ny zavatra nanjo ahy. Tamin'ny 2017 aho nitapaka ity taolako ity. Dia rehefa nitapaka. Taolana aiza ilay tapaka? Ity, mbola dimy taona itoy. Dia rehefa nitapaka io dia nisitrana ilay amin'ny soroko. Tamin'ny laha, sabotsy hariva ho lahady maraina ahako nanomboka sepotra rehefa halina. Sepotra rehefa halina. Ahoana ary, mitomany mihitsy aho tsy afaka mivadika fa ilay vadiko mamadika anah. Dia alatsinainy maraina amin'izay tezitra ireo zanako ireo, mandehana mankany amin'ny dokotera mama fa sao dia miova zavatra fa ianao ohatran'ny mihareraka. Eny ara hoa andeha aho fa mino aho fa Andriamanitra no hanasitrana anah. Raha ny fanompoako izao nanaovako mpiandry izao no hanapaha ity fiaignako, mino aho fa hanampy ahy hatramin'ity fara. Inona ity zavatra aty amin'ny tananao ity? Nandeha tany amin'ny dokotera amin'izay aho ny latsinainy. Manao radio ianao zizy a, fa sepotra, sepotra ny nahatombohan'ilay izy a, jerena tamin'ilay radio a, nitsoaka nifandipatra ilay taola ilay tanako a, eo ilay izy zao Zany zao ny ahitana an'ity. Somary ataovy ambonimbony kely mama. Zao. Aiza moa ity? Ireto. Hitanao zao. Ah, io ka, hita mazava tsara. Nifandipatra zao le taolana. Lasa nifandipatra le taolako nitapaka, nitsoaka dia nifandipatra. Dia lasa nisy fivontosana le foko dia izy io nisy fivontosa be io. Tonga amin'izay aho ny talata maraina, afaka andeha, andeha hoa za mantsy an'ilay zanako any am-piangonana, hanatanteraka le fadikana aho na dia ao anaty fahasemporana ary. Fa hain'Andriamanitra foana mamaha ny olana eo amin'ny fiainako sy manas. Tonga teto ianao dia inona ny zavatra nitranga? Tonga teto aho dia niantso teto ny ray aman-dreny Pasitera Heritiana. Omaly. Talata omaly kay izany e? Omaly. Tamin'ny latsinainy aza natao radio io aho didiana. Dia niantso izy. Lasa aho nihazakazaka. Ah, mpanomponao hoy ny solontenanao hoy ny Tompo a! Tsy maintsy ho sitrana aho fa andeha ho any aho hihazakazaka any na dia fampitsofa ny tanany fotsiny ara ho ahy hitondra fanasitranana ho ahy. Mbola narary be ianao tamin'io an! Omaly talata izany. Tsy hoe marary fotsiny sady sempotra aho no tsy afaka mitsangana ity tanako ity fa hatreo foana. Dia mandray zavatra kely aho dia efa aty ambany fa tsy afaka miakatra ilay tanako. Rehefa natao delivrance tato aho, tonga dia ohatran'ny nangoritsina volo izany aho. Tonga dia ohatran'ny volo be ilay tanako anankiray a, dia ny ilany miato amin'ny foko ato tonga dia nangididy be ilay tanako, tena nangididy ity tanako ity, Jesosy fa maninona re aho, maninona re aho, menatra aho zao raha mijery eto sady mangovitra be aho, menatra aho zao raha mijery eto, fa mino aho Tompo aho sady mitomany ihany ho aho fa ho sitraninao ahako, ho sitraninao. Dia nanao ahoana tao ambadik'ilay vavaka? Dia rehefa natao ilay delivrance sy an'iny a, Niala le vory a, henoko le tanako maivana, natsangako le tanako sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Dia tamin'ny maraina teo aho niverina tany amin'ny dokotera. Rehefa tonga tany aho. Androany maraina? Androany maraina aho mbola tany satria nalefan'ny zareo nakany. Rehefa tonga tao aho dia milanja aloha ianao hozy izy. Tamin'ny lanjako le taloha soixante, dia izao indray aho nilanja lasa 64. Ahoana Raozizy ny Ahoana Raozizy ny dokoterako olona marary indray toa miakatra Zanak'Andriamanitra ho hazava. Aleloia! Raozizy ilay dokotera sady mihomehy. Tena marina ve ny teninao madama fa ianao toa ohatran'ny miha sady mifady hanina ma nefa vao maika mitombo ihany e! Dia ah isaorako an'i Tompo ary isaorako koa nareo mbola nandray ahy. Andao zizy makatsy amin'le fanaovana fitsapana an'le taolanao ianao na hoe ho didiana na ahoana. Za hoa tsy ho didiana fa sitrana aho mantsy le azy jereo ny tanako jereo ny Ohatran'ny miverina amin'ny toerany marina a! Tsy mandalo fandidiana. Hoy sisa ilay dokotera. Ee. Ohatran'ny miverina amin'ny toerana izy ilay izy a, tsy mila fandidiana ianao fa ilay fonao a, mino koa aho fa ho sitrana fa ianao izany efa nivavaka hozy izy ilay ilay dokotera. Ianao. Ohatra miverina amin'ny toerana hozy izy ilay mpitsabo. Miverina amin'ny toerana hozy izy ilay taolanao fa satria ilay tsy afaka mihetsika ilay izy, izao izy afaka mihetsika. Afaka mihetsika tsara ny tanana. Afaka mihetsika. Tanana anankiroa. Tia tanana sy rakoraka ary aloha mafy be. Tahin'ny Tompo mama. Tahin'ny Tompo tsy miverina intsony izany sitrana tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy afaka tanteraka. Milamina tsara mihitsy izao an. Milamina noho ny fandraisan'ny ray aman-drenim-panahy solon'Andriamanitra marina i Pasitera. Vavaka indray mandeha tonga dia nilamina. Sitrana ako, sitrana afaka le taolako le nitsoaka iny. Hitanareo mitsoaka io fa dia. Afaka tanteraka mama. Afaka tena afaka. Zao manko ny teniko omaly, iza izy niteto omaly? Hozy aho hoe tsy hamelana ze marary rehetra rehetra eto, tsy maintsy sitrana hoe ze marary rehetra eto. Dia hain'ny Tompo ny mampitohy ny taolana tapaka. Aleloia! Androany indray aho mbola hiresaka fa horoahana ny fanahin'ny fahantrana rehetra rehetra sy ny ozona rehetra. Manaiky aho. Isaorantsika ny Tompo izay inona izy ity eh, fijoroana vavolombelona re antsika teo izay manaporofo sady fa hanao zavatra ny Tompo e amin'ity eh, sabotsy ho avy izao ity a manomboka amin'ny sabotsy fa enin'ny volana avril no hanatanterahantsika an'ity seminaire ny hoe ndao hanao délivrance ity. Ivavahantsika ho an'ny marary, ivavahantsika ho an'ireo olona tena atao hoe ao anatina aretina tena areti-mandoza, aretina tsy nahitanao fanafana, tsy nahitanao fanasitranana. Tsy manan-kambara firy intsony aho fa velona ny Andriamanitritsika, hoy Paoly Apostoly, fa ny teniko sy ny toriteniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mahataona, fa tamin'ny fanehoana ny fanahy, fanehoana ny fanahy sy ny hery. Ny teniko sy ny toriteniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mahataona, fa tamin'ny fanehoana ny fanahy sy ny hery. Izany hoe, raha hitory teny tsika amin'ity avril ity, dia tsy ilay toriteny tsara lahatra, Tsy le tenin'Andriamanitra mafatifaty be mihaino azy, tsy kabary, fa fanehoana ny fanahy sy ny hery. Fanehoana ny fanahy sy ny hery. Misy hery ve zao Andriamanitra zao? Mbola mavita zavatra ve zao Andriamanitra zao? Mbola manao fahagagana ve zao Andriamanitra zao? Mbola manasitrana ve zao Andriamanitra zao? Fanehoana ny fanahy sy ny hery. Ka anaporofotsika eto ambonin'ny tany e, za ndray ry havana tsy mbo mihenatra zany ny amin'le hoe fandrabirabian'ny olona any amin'ny facebook sy ny fanenjehana ka normal ange ianao e, normal ange ny mpanenjika raha hanenjika e, ary normal ny mpanaratsy raha hanaratsy e, tsotra le antony e, tsotra be le antony e. Ianao ange tsy miaina an'le zavatra iainanay e. Ny anao zavatra iainanao dia fanafody, ny zavatra iainanao dia aretina, ny zavatra iainanao diabeta sy tension isan'andro, ny zavatra iainanao dia gidragidra sy problème, zavatra iainanao dia mila mitady vola fa ny vola maranga. Ny anay miaina amin'ny zavatra ara-panahy ary mahita isan'andro olona aman-jatony, amin'arivony, aman'aliny, aman'hetsiny sitrana. Delivrenay sitrana afaka, ianao tsy miaina amin'ny zavatra iainanay, normal ianao raha manenjika, normal ianao raha tsy tia ny fivavahanay, satria tsy iainanao, tsy afaka mahalala ny tsiron'ny voasary ianao raha tsy mihinana voasary, tsy afaka mahalala ny tsiron'ny sakay ianao raha tsy mihinana sakay. Ary tsy afaka mahalala ny tsiron'ny fahagagana sy ny fivavahana ianao raha tsy miaina ao anatin'ny fivavahana. Mila takatsika izany, mila takatsika izany ry havana amin'ny fiainana. Misy tsirony ny fivavahana, ny anay mahita ny romanalina an'izany, fahagagana ny romanalina ohatr'izany. Ny Tompo anie hitahantsika mianakavy hampahery antsika. Mino aho fa tao anatin'izay fandaharana izay dia nandray fahasoavana ianao, nandray fitahiana ianao. Ho ambinina amin'ny zavatra rehetrarehetra anie ianao a. Sabotsy ho avy izao fa enin'ny volana inona izy ity avril amin'ny 9 ora maraina. Tsindriko tsara tsy amin'ny 12 fa amin'ny 9 a. Io moa dia teneniko foana afaka tsy ho tonga ianao raha tsy te ho tonga. Fa raha te ho tonga ianao dia tongava. mialoha. Tongava mialoha mba hahazo place tsara. Manerana ny trano fivavahana Vahon'ny Oloko erak'Antananarivo, indrindra indrindra zany eto Jerosalema Karobato, Jerosalema Karobato ambany atsimo commune dia misy ny trano fivavahana Vahon'ny Oloko ao. Eto amin'ny temple de la foi bypass, eto amin'ny rond point Ambohimanambola eto, rond point Ambohimanambola eo amin'ilay arrêt Voasary no misy ny fiangonana Vahon'ny Oloko, temple de la foi, ary eto amin'ny Mont Goûter Andrefan'Ambohijanahary na Trois Frères Andrefan'Ambohijanahary no hanatanterahantsika an'ity fotoana délivrance goavana mandritry ny volana avril ity manomboka amin'ny sabotsy avy izao. Ny tenako Pasteur Tiana Randriarimalala no hanomboka an'ity fotoana ity an. Eny Karobato amin'ny voalohany dia makeny amin'ny temple mamarana ato amin'ny Trois Frères. Andehanako ao daholo ary hanao délivrance henjana antsika fa tsy maintsy afaka ianao. Ho tahian'ny Tompo. Veloma tompoko. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana.